Zay ny mitondratsika makany amin'ny lafim-baovao manasongadina ny politika manamafy ny tsy fankasitrahany ny fomba nanendrena praiminisitra farany teo ny Alliance Ambodivona raha toa ka efa nisy ny dingana natao amin'ny fametrahana fitarainana samihafa dia nanatona ny fitsarana momba ny lalam-panorenana indray ny avy amin'ny MAPAR tamin'ity androany ity nametraka ihany koa ny fitarainana mahakasika izay fanendrena ny praiminisitra izay. Rehefa tsy nahazo rariny tamin'ny fitarainana napetraka izy ireo teo anivon'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny Alliance Ambodivona dia nanatona indray teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny HCC hoy izy ireo. Omaly no napetraka ny solombavam-bahoaka avy amin'ny MAPAR ny taratasy fitarainana teny amin'ny HCC eny Ambohida. Tsy nanaraka ny anjininy fa 450 amin'ny lalam-panorenana ny fanendrena praiminisitra ny Général Raha hoy ny Alliance Ambodivona. Antony izay nametrahany izy ireo fitarainana teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Raha ny fanazavana avy amina solombavam-bahoaka avy amin'ny MAPAR dia solombavam-bahoaka 70 no niarana losony ary mitory eo anivon'ny HCC. Solombavam-bahoaka izay avy amin'ny vondrona politika MAPAR sy avy amin'ny VPM, MMM no maro anisa ao anatin'izany. Odinihana eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny fangatahana. Andrasana ny hevitry ny mpikambana ao anatin'ity androm-panjakana ity momba ny fangatahana nataon'ny Alliance Ambodivona izay mitsipaka amin'ny fomba nanendrena ny praiminisitra vaovao ny Général Raha.